Godrej vous présente ses gammes de coffre-fort pour une sécurité maximale de vos biens. Batimax vous présente IBC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Croix-Rouge Malaga, Spamolchawanoni, IBC News. Bye, Béoutke. Kubain, Amerakamno, Atonat IBC News. Arouvum Tenano, Arouv Kouniaf. UPRIM, Université privée de Madagascar. Étudiez à votre rythme, quand vous voulez et où que vous soyez. Irul watin bovo. Ovitsinjovana ny fivoana amin'ny fiboana, tokony anao fitiliana ny mpiasa ao amin'ny orinasa. Noho izany indrindra nanatanteraka fitiliana faobe ho an'ny mpiasany, nivondrana IBC Dreaming na Lasette ny Canal 7 Video sy Events tamin'ity androany ity. Fiaramiasa tamin'ny alalan'ny samy tsy miankina no nahafahana na tototsa izany. Finana yakatra efatra faingoraisanjato ny tany arakarena faobe amin'ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo raha nitomba ny fitondram-panjakana araka ny tatitry ny filankevitry ny ministra Omaly. Etsangilany, lany teo anivy ny filankevitra ny fampindramam-bola ho ataon'ny kinapsa amin'ireo eo amin'ny sehatra tsy miankina. Sahiratsaina amin'ny fiatrehan'ny mpianatra fanadinana ny ray aman-dreny mananjanaka hiatrika fanadinam-panjakana ankehitriny, nilaza ny hevi ny syndikan'ny mpampianatra, miendrika tsirambina amin'ny fanabiazana izao zava-misy izao raha ny fanazavan'ny sempama. Maresaka iraisam-pirenena nahitana tranga vaovao ana COVID-19 misy 500 indray tao France. Manoloana izao tranga izao dia mitombo 950 indray ireo firenena tafiditra ao anatin'ny lisitra mena ao France. Aleni alakamisy fatelo ambin'ny folo ny volana aogositra taona roapolo sy roa arivo ny fotoan'ny fampalamba vao indray eto amin'ny fahita lavitry ny IBC hamiarabanao ary manasanao ihany koa araka aminay hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafin'ny toekarena dia maro ireo tompon'ny orinasa tsy miankina no mikaikaiky amin'ny fandoavana ny fandaniana ao amin'ny orinasa nandritra izao amin'ny anara-pahasalamana izao. Isany efa nandefa chômage technique partiel izao ny vondron'ny IBC Dreaming ary ny Lasette. Manolo-kevitra ny anetseman'ny kinapsa ny karaman'ny mpiasa ho feno kosa ny filoha-tarehy jeneralin'ny orinasa Andry Arobel. Andaorantsika ity fanenidinana ity eo amin'ny rindra tsara ny rova ary Andry Miangosao. Dimy volana izay no tsy nandraika ramana ankamaroan'ireo mpiasa amin'ny tsy miankina manoloana ny fikatonany orinasa ao anatin'izao ame anara-pahasalamana izao. Misy orinasa efa mikatona noho ny fepetra noraisina tamin'ny fiboana. Misy kosa ireo mampiasa amin'ny ampahan'ireo mpiasa. Isan'andray fepetra tahaka izany izao ny vondron'ny IBC Dreaming ary Lasette. Niditra tamin'ny chômage technique partiel ny orinasa ary misy ihany koa ny fepetra hafa noraisina. Azadinontsika fa ao anatin'ny cotisation knaps zay tsy voaresaka mihitsy misy participation en employeur zany. Participation amin'ny mpampiasa 13% amin'ny karama mpiasa no cotisation knaps raha ny mpiasa ny mandoa 1% zany hoe 14% zany rehefa avy eo mandeha mankany amin'ny knaps. Raha amin'izao andro sarotra izao zany izao ny tena ilana ny kinapsa. Ny eto amin'ny vondrona manokana zao dia misy ampahana lefa atao hoe chômage partiel dia misy koa nefa mandraika rama 50%. Raha ny tokony hoy zany raha ny hevitray ny hevitro manokana aloha mpitantanany orinasa dia raha mandray 50% ny mpiasa anankiray zany dia tokony kinapsa mba farafaharatsiny mandohany 50% famenony karamana satria izay cotisation hatramin'ny isin'ny orinasa zay be dia be ataoko hoeko 13% ny employeur 1% ny mpiasa efa betsaka zany de hoe amam-bolana vitsy fotsiny ve raha ny hevitro manokana tokony manao geste ny kinapsa manome amin'ny mpiasa zay misoratra aminy zany.
tsy tahaka ireo ampiasam-panjakana rahateo ny mpiasany tsy miankina izy ireo sady mandraikarama no miasa amin'ny ampahany arakaraka ny fepetra avoaka ny fitondram-panjakana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Tsy misy ihany koa ny paikadina ny fanampiana mivantana ataon'ny fanjakana ho an'ireo mpiasa tsy miankina koatra ny fampindramam-bola amin'ny knaps tranga izay toerin'ny mpiasa sy ny mpampiasa ihany koa. Tsy tokony hisy rahateo ny findramam-bola raha ny fanokevitra maro samihafa noho ny mpiasa tsy miankina sy ny mpampiasa mandoa ny latsakemboka isam-bolana any amin'ny knaps. Ny amiko manokana aloha marina fa nomena lalana ny orinasa raha mindram-bola ilay mpiasa dia ny employeur ny manome mangataka any amin'ny knaps izany. Ny eto mivondrona misy ana aloha dia tsy hanao an'izany. Namena lalana anao an'izany ary tsy hanao an'izany satria cotisation io vola cotisation tato amin'ny employeur 13% sy ny mpiasa 1% ihany nandeha nakany dia amin'izao ny andro ilaina anazy satria situation d'exception mihitsy zao efa samy sahirana dia iny ampahany volana ataony cotisation iny maninona no mbola andeha indraminy ve dia ho averiny heritaona fa tokony misy geste ataon'ny knaps amin'izao situation zao satria zao ny prévoyance sociale anazy zany amin'ny employeur anahiko no miteny. Ety miatrika izao ady izao na amin'ny ara-pahasalamana ny amin'ny ara-toekarena dia manolo-kevitra ny amin'ny fijerena ny fampiodinana ny ara-toekarena ireo ampahay-toekarena eo ihany koa ny hahafahana mamoa ny fibohana ao anatiny fanajana ny fepetra rehetra eo ihany koa ny fanatsarana ny serasera manodidina ny fiarovan-tena amin'ny ity valanaretina ity izay efa tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy ankehitriny. Nanatanteraka fitiliana faobe ho an'ny mpiasa ny vondrona ABC Dreamin Lasetta tamin'ity androany ity fiara-miasa tamin'ny alalan'ny tsy miankina sy ny tsy miankina no nahafahana nahatontosa izany raisin'ny orinasa ihany koa ny fitsaboana ireo izay nahitana ny tsy mikaretina araka ny fanazavana. Andoarantsika ny antsipiriany eo amin'ny rindra tany rovana Andriamiankiso antrany. Vitsy ny orinasa no afaka manatontosa ny fitiliana ho an'ny mpiasany ankehitriny kanefa dia manatanteraka hatrany ny fampiodinana ny orinasa. Itsinjovana ny mpiasa ho aminy kosa nefa dia nampanatanteraka fitiliana faobe ho an'ny mpiara-miasa ny filoha-tare jeneraly mivady amin'ny vondrona ABC Dreamin Lasetta ary ny kanal 7 video sy ny kanal 7 events androany. Mpiasan-jato no nisitraka ity fitiliana ity. Atony voalohany dia hoe miady amin'ny aretina coronavirus dia izy. Dia ny faharoa mba hanalana ny tebiteby sy hampitombontsain'ny mpiasa izany hoentiny miasa. Dia nanapa-kevitra ny orinasa fa hanao fitiliana faobe ho an'ny mpiasa eto amin'ny vondrona Dreamin ABC Lasetta sy ny mpiara-miasa rehetra izany. Dia natao tamin'ity androany ity ilay izy zato mahery ny mpiara-miasa eto izany 5 maromarina koa dia izay no otiliana daholo izany hoe jerena hoe sao dia misy positif na négatifa ve dia mandray ny fepetra manarak'izay izany sy ny fomba hitsaboana anazy ny orinasa. Ity fitiliana natao ity izany dia fifanarahana samy privé ary inisiativa privé amin'ny Dreamin sy ny ABC mifanaraka amin'ny laborama anaon'ny fitiliana ho an'ny mpiara-miasa eto. Zava-dehibe amin'ireo mpiasa no nanatanteraka ity fitiliana ity indrindra amin'ny tsy hahafahan'ny mpiasa. Nanatanteraka ny fitiliana teny amin'ireo toerana napetraka ny fanjakana noho ny fepetra apetraka amin'ny fanatontosana izany. Ny orinasa angazety tahaka izao izay mifanerasera amin'ny olona maro. Ka io moa aretina tsisy mahalala, aretina vaovao io. Tsisy mahalala ohatra n'izao ny toe-pahasalamako hoe marary asa ohatra izany dia zava-dehibe anao zany mba mijery ny toe-pahasalamanao hoe vo sa tsy voa dia ahafahana ihany koa mandray andraikitra hoe tokony hitokamonina avy asa ho atokamonina hitsabiteny. Zay angamba ny fantatra hoe zava-dehibe. Dia zava-dehibe nataony orinasa satria mpiasa tsy manana fahafahana anao an'ilay izy manokana izany fa mba manao ny orinasa dia mba manaroatra mpiasa dia mody izany zay tsy marary mitandrikena kokoa zay marary tsabotena kokoa verina miasa avy eo. Zava-dehibe aloha satria efa mipahitaka le virus dia mba miena izany fitaintainanao miatrika ny asa hoe misy olona ve voa ianao ve voa dia izay ngambany tena hoe zava-dehibe hitako aloha dia mitandrina foana hatrany moa.
Yete fankasitrahana ngamba ny atao amin'ny PDG mivady a sy ireo atao hoe mpitondra atao anatin'ny société a satria zava-dehibe ny ataony anay noho ny hoe afaka manao an'izao test izao. Vitsa ngamba ny société afaka manao an'izay dia isaokana zany sa reo hoe afaka zany fitaintainanay ka sanatria hoe raha hoe tsy vo moa zany fa raha sanatria vo dia miboka dia tsapo tena. Tena moa zany eto ny efatao anivon'ny orinasa dia misehatra eo amin'ny tontolon'ny serasera amin'ny maserasera zay dia maro ny olona mifanerasera amin'ny fampitakosana amin'ny tena izany dia ilainy izay fitiliana izay ho an'ny mpiasa rehetra teto anivon'ny vondrona misy ny IBC ny Dreamine ary ny Lasety izay isaorana era-po era-tsaina tokoa ny PDG mivady izany nanatontozana izay ho an'ny mpiasa rehetra tsy hakanavaka teto anivon'ny orinasa. Tena mazava-dehibe an'le izy amin'izao moa zany eto anivon'ny orinasa dia ny fitsinjovana ny fahasalamana na eo amin'ny mpiasa zany a na eo amin'ny tsirairay. Zava-dehibe dia zava-dehibe tokoa le izy satria afaka mamihana tsara amin'izao fiparitahana izao le izy. Fisaorana be dia be ny atolotra ho an'ny PDG a eto anivon'ny orinasa ny karakaran'izao zavatra izao satria dia afaka hitandromana tsara ny fahasalamana raha sanatsika mbola tratratran'izany ary afaka mbola ihany koa tsabo tena dinin'izao mbola hita izao zany le izy. Be sotra ny PDG ny Dreamine sotra azy le izao fikarakarana ny mpiasa zao. Ny mahazava-dehibe an'le izy aloha zany a dia tena afantarina manokana hoe za ve mitondra an'la otrika retina sa tsy mitondra. Ie zay ny mahazava-dehibe an'la izy mba ahafahana hoe raha mitondra zany a dia ahafahana hoe mitsabo tena sotra zany a raha tsy mitondra moa dia arava soa arava tsara. Dia eto aho dia maneho fisaorana lehibe indrindra zany PDG mivady a nanao an'izao hetsika izao tena zava-dehibe ho amin'ny fitsinjovana ny mpiara-miasa rehetrarehetra izao hetsika izao dia mankasitraka indrindra ny PDG mivady. Ie tena zava-dehibe aloha ilay fitolianandroany satria mba ahafahana ihany koa mahafantatra hoe ny toe-pahasalamantsika tsirairay a hoe misy sa tsy misy lay sotra retina na ohatraohatr'izay. Zay ny zava-dehibe an'la izy. Dia isaorana ihany koa zany isaorana ny filoha tale jeneralin'ny orinasa nafahana nanao an'izao test izao. Mazava-dehibe anazy aloha afantarana ny toe-batany tsirairay hoe mitondra an'la tsimika retina sa tsy mitondra mora angalana fepetra dia zay angamba. Dia misaotra ny filota le jeneraly mivady ny karakaran'la fanaovana fitiliana ho an'ny mpiasa rehetrarehetra fa tena ilain'ny mpiasa le izy. Ity androany ity zany sakana manokana aloha ny PDG mivady a izay nanome anay a alalana ahafahana manao an'la test an'la COVID a anisan'ny zavatra lehibe zao amin'ny resaka amin'ny orinasa satria fiakovana ny mpiaramiasa rehetrarehetra nanaovana an'la izy. Mandray an-tanana ny fitsaboana ho atao amin'ireo vao marina fa voan'izany kosa ny eo anivon'ny orinasa izany fanazavana. Vany moa izany ny testa androany any dia raha sanatria hoe misy ny pozitifa dia mandray fepetra arak'izay ny orinasa. Misy hoe tsy fiasana aloha izany a mandritry ny tapa-bolana dia hijerin'ny dokotera miara-miasa aminay izay amin'ny protokolna fitsaboana an'ilay izy zany a fa tsy maintsy misy fahany foana va tian'ny orinasa zany fampitsinjovana amin'ny mpiara-miasa satria mpiara-miasa famille zay famille anankiray zay a dia tsy maintsy mifampitsinjo ao anatin'izay rehetrarehetrazay fa tsy afaka hiandry ny avany ivelany anampany efa tsy maintsy manomboka ato anatiny ilay izy zany. Inisiativa privé daholo zany commercial na amin'ny orinasa fanarakaraparitra amin'ny orinasa hafa.
Amin'ny tazomarika manodidina ny valan'aretina eto Madagasikara dia niampy 520 amin'izato ny voamarina fa mitondra ny COVID-19 araka ny tatra tamin'ity androany ity 20 sy 500 sy 3000 sy iray alina araka izany ny vora atotaly hatramin'ny fiandohan'ny valan'aretina ny tombo enina kosa ireo namony ainy niampy 580 hanomanana fahasarotana ary araika amin'ny 50 sy 200 no asitrana. Vinavinaina hiakatra efatra faingoraisanjato kosa ny tany arikarena faobe amin'ny taona raika amin'ny 20 sy 20 raha ny tomba ny fitondram-panjakana raika ny tatsy ny filankevitry ny ministra Omaly. Etsankilany dia lany teo anivy ny filankevitra ny ministra ihany koa ny fampindramam-bola ho ataon'ny knaps amin'ireo eo anivy ny asehatra atsimiakina. Andorantsika ny antsipianjay. Fanarenana ny fiatraikan'ny COVID-19 fa ny taona raika amin'ny 20 sy 20. Mifandray amin'izay ihany koa ny fandrafetana ny volavola tetibolam-panjakana izay efa natolotry ny ministry ny toekarena nandritra ny filankevitry ny ministra. Amin'ny taona ho avy izao izany, hatratra 4,100 ny tany fitombony arikarena faobe amin'ny alalan'ny fampiasam-bola amin'ny ankabeny izay heverina 20,100. Atratrarana izany dia hotoizana ny tetikasa rehetra natomboka tamin'ity 20 sy 20 ity izay mifototra amin'ny fanorenana fotodrafitrasa izay hiteraka ny famoronana asa. Etsankilany, efa nivoaka ny didim-pitondrana ahafahana mampiatra ny fampindramam-bola ho ataon'ny knaps hiatrehan'ireo tsy miankina ny vokatry ny COVID-19. Misy ny sehatra tena marefika ho atao laharam-pamehana izany. Azoko tsidika eto mialoha zany fa ireo izay tena niarany izany vokatry ny fibona zany mara fa niarany daholo ny rehetrarehetra fa misy ny tena niarany indrindra na prioritaire hozyntsika zay ny sitraka azy io. Dia hitantsika moa fa ny lafin'ny fizahatany ny tena voa indrindra ka ao anatin'izany fizahatany zany ireo hôtely fandraisam-bahiny, ny fampisakafoana, misy koa ireo izay asa ateraky n'izany fizahatany zany, ohatra ireo guide touristique, ao koa ny transport, ny sehatry ny fifamovizana zany, betsaka ireo chauffeur na ireo compagnie na ireo société mpikarakara fitaterana no niaran'izany. Dia ao anisany isitraka koa zany an'izany fampisamboram-bola izay atao izany. Manomboka amin'ny alatsinainy izao no ahafahana mangataka ny fampindramam-bola. Iara-miasa amin'ny banky ny fanomezana ny vola, ny knaps kosa no manamora ny fifandraisana. Amin'ny alalan'ny tranokala kosa no anatontosana izany. Misy ny fepetra-takiana ho an'ny orinasa na ny mpiasa maniry sitraka izany. Natao izany izay orinasa rehetrarehetra hoe tsy manana arire na hoe vola tsy voaloha dia tafiditra avokoa. Izay aloha voalohany an. Ary farafakeliny heritaona izy an no niforona ny existe zany an ka marimbana koa hoe efa nikotize 4 trimestre ao amin'ny knaps donc 1er janvier 2019 ary nanomboka nanao déclaration farafaratsiny ny 1er trimestre 2019 zay ny hoe heritaona araky ny lazainy filohan'ny pirenena. Raha ohatra izy an kanefa tsy nandoha amin'ny sasatsasany amin'ireo trimestre ireo fa nanao déclaration dia afaka misitraka an'izy koa fa nanontaniana azy an dia mame calendrier de paiement na hoe mame zany izy hoe fanekena fa ho alohan'ilay izy an amin'ny taona ho avy dia amena 4,000 volana izy ambe andoavana le izy ary aza ataony mensualité le izy an manomboka amin'ny 1er trimestre 2021. Roa hetsy ariary hatramin'ny 5 hetsy ariary no azo indramina hatramin'ny 30 septambra ihany no ahafahana mangataka izany 7 hatramin'ny 10 andro ny famoahan'ny banky ny vola. Manomboka amin'ny 3 volana voalohany taona raika amin'ny 20 sy 20 kosa no fanomerenana ity vola ity ka ny 10 isanjato isam-bolana no aloha amin'izany.
Mandidina ni ya coronavirus izay hatrany dia efa bolana mahery izay no ny atiatsika ny amehana ara-pahasalamana sy ny ady amin'ny coronavirus miroso amin'ny fanadiovana faobe ny komuny Antananarivo sy ny ministera miandraikitra izany namoaka ny tatra tamin'ireo asa efa vita ihany koa izy ireo tamin'ity androany ity harainao ato anatin'ity vavao ao tehan'ny Jasiel anjara feno sy andry rarimana ity izany. Idina ariary ny litatry ny rano izany hoe raha tao ny kajikajy dia idina 20 ariary no antsifana rano iraiso eny amin'ny fantsakana andoavam-bola ato anatin'ny telo volana araka ny fanazavana ny sampandraharamisana ny fidiovana sy fanadiovana avy eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Isitraka izany avokoa ny fokontany rehetra eto Antananarivo renivohitra araka ny fampanantenana. Ny mpiara-mombina antoka iraisam-pirenena no mameno ny banga any amin'ny jirama amin'ny vidin-drano io. Anjatony tapitrisa ariary no arotsak'ireo mpiara-mombina antoka ireo any amin'ny jirama. Ohatra fotsiny hoe 5000 ny rano anatin'ny iray volana ny anazy dia ny antsasak'izay izany a no alohany dia izay izany endrika iray a ataontsika hoe fanampiana ny vahoaka mba hiroso bebe kokoa amin'ity resaka ataontsika hoe fanentanana mba hampiasa rano sy anadio anazy. Ny boribory tany voalohany sy fahadimy no tena ahitana marary ny coronavirus betsaka indrindra eto Antananarivo renivohitra raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Ny ministera sy ny kominina no miantsoroka ny asa fanadiovana ampianana ny fiparitahany tsimokaretina ary voafaritra ao anatin'ny lalàny ny fanadiovana izany hoy ny tompony andraikitry ny ministera. Inona avy ny zava-bitan'izy ireo nandritra izay efa bolana sy tapany ny atrehana ny amehana ara-pahasalamana izay. Fanaovana désinfection ny fiarakodia dia mananika ny sivy alina zany zao a ny isan'ny fanaovana désinfection ho an'ny taxi. Ny fizarana gel dia 5000 ny isan'ny gel nozaraina ho an'ireo mpitondra taxi ary ny tanàna zany a dia efa misy fizarana ho an'ny olona marefo a 5720 fokontany 5000 no nahazo fanentanana mikasika ny fahadiovana ary tokotatrano 28,000 no namendrahana fanafody. Teny amin'ny fokontany soavy masoandro sy ny manodidina ny solotena ny ministera ny rano fidiovana sy fanadiovana kominina Antananarivo renivohitra sy ireo mpiara-mombina antoka iraisam-pirenena no nanatanteraka izay fanadiovana faobe izay androany. Toy izantsika eo amin'ny lafim-baovao ny fampianarana ny fampalam-baovao sahirantsaina amin'ny fiatrehan'ny mpianatra ny fanadinana ny ray aman-dreny izay mananjanaka hiatrika ity fanadinana mpanjakana ity ankehitriny. Tsy mbola fantatra mazava hatreto hoe manao ahoana ny mety ho endriky ny lazadina ny fotoana nefa efa antombotra ny lazany heviny syndikan'ny mpampianatra miendrika tsirambina amin'ny fanabiazana izao zava-misy izao zany fanazavan'ny sempama tamin'ity androany ity hajasia lanjara feno sy andry rarimanana. Afaka 8 andro androany ny voalohany volana septambra voalaza fa anatanterahana ny fanadinana mpanjakana CEPE roa herinandro eo eo aorian'izany BEPC tsy mifanalavitra amin'izay elanelana izay ihany koa ny bakalorea. Tsy miova ny datim-panadinana ny toeram-pianarana kosa tsy mbola misokatra fehezateny ny filoham-pirenena ny alahady alina teo. Velolahy a manoloana ny fiatrehan'ny ankizy io fanadinana io ny ray aman-dreny. Aminay aloha zao dia tena tsy hita mihitsy izay atao aminazy satria le ankizy efa tsy mifantoka an'ilay fianarana tsony ny sainy dia tsy hita tsony izay atao aminazy hoe ahoana na ahoana satria eo amin'ilay fanadinana zao fa tsy ao anatin'ny sainy tsony izany hianatra izany satria efa hoe vakansy. Mangataka ny mpitondra fanjakana ampidirina miverina mianatra zany ny mpianatra le kilasy manala-panadinana satria hafa ihany izy le any ampianarana mianatra noho n'le aty an-trano. Ny any an-trano tsy dia mahavita hoe programma tsy mahavita manao revision tena ohatran'le any ampianarana izy zany satria hafa ihany le efa hoe professionnel mpampianatra any ampianarana fa ny tena moa izany araky maray amandeha manara-maso any fa tsy mitovy le any ampianarana sy ny aty an-trano. Raha amin'ity aloha ngamba dia tena tsisy azo atenaina mihitsy satria le ankizy tsy voaraky le ray aman-dreny ny lesina tsy normala mihitsyny dia tsy afaka tsy azo atenaina hoe hotavavoaka ny ankizy amin'ity raha ohatra na fanadinana ary tamin'ny herintaona zany zanako a dia efa nanalabaka
nisan ini baka asis sefop lain. Fomai kender ti misan ti baka kena virus vete. Tiada zan lelaki zan yang softan sama merurusan. Nama no eksamen, mana u revision ada wacan tu cumtum nang le revision tu cum sate. Wei is sate is ni fitun dapat nak kana ni fom tene is. Tiada softan sama zan lelaki tenat cita no trese no yana ta. Mapala yel tu trese no yana ta. Tiada lo fitun mande am sewe. Seksan si, anda ni faham tak? Sesan faham tak? Karena we bola cie, misi nani faham faham le si share, sesan bola bola ye nwe bola cie sekarang karan. Cembula faham tak? Mazawa cie tu nyudid ni faham darah pianarana. Anak dinana unisendika via univni sempama. Misi rosakul sasa ni tiap kanam ita cem ni farani izai faham darah pianarana izai. Nuni amiana arabasalaman. Manani mete arat ni vuga panak dinana nafi dinani farpa izani pianatizireu. Rats mainti irsuna izofana dinana ifan tumcha izau. Ranfan mana zanfana dinan sanya detukunya wanatni fapuluan. Misi nfi dinani amtur nama nukan. Afahana mandingi asan sabat sana, nifanya wanaton ruirna, ndoe zansi sa, tiandi nifanya tina tio chini wanan fukata wazo, usana tini vavana tini, la vizana sio corona, sa pepe si corona sa paka corona ni puto, amfumba wana mu nifanya mapano fana tina, nani piana chama trimestra na kray na run fit, misaratsina fita program. Nifanya tini, na walana nifanya tswe fana tini, na wani sekul miyakana mfanza kanare. Famiskunts miaka namfanjakana ary lasadana raha tokony analana fanadinana izany zavatra izany a dia verinay fa famonona tanteraka ny fanabeazana eto Madagasikara satria ny antony dia tsotra ny olona tena teknisianina tokony amolavolana izany sy mananitraikefa amin'izany tokony anatanteraka an'izany fa tsy hoe olona manofonofo fotsiny eo amin'ny seza fitondrana misy anazy dia izay tiany atao no atao satria ho avy ny firenena ny resaka fanabeazana sy fampianarana ary tsisy firenena androsa ao anatina vahoaka bajo izany. Marianatra ny fany fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika sy ny fanfananaraka satreto tsy mbola manana ministra tokana miandraikitra. Ny ministry ny fampianarana ambony Elia Beatrice Somako no voatendry andraikitra azy io vonjomaika. Taoriny nampiatoana ny ministra teo aloha Andriamanana Rijasoa Josoa volana vitsilasa izay. Ity ministra mpisolo toerana ity izay tsy mbola hita nitondra fanazavana taoriny ny kabary ny filoham-pirenena iny. Vavao mandidina ny fizarana ny avatsitsinjo anisany olana sisakana amin'ny fizarana ireo fanampiana avy amin'ny fanjakana ny fokotany ny tsifanana ireo olana ny karine pokotany ho an'ny teny amin'ny fokotany akorondrano andramahery izao ro arivo ihany ireo ny sitraka izany ho an'ny androany antony izay anampitangorona ireo olana tsy nahazo izany hankilan' izay dia nilaza ny solombavim-bahoaka any amin'ity boribory tany ity fa ireo izay tsy mbola nahazo fanampiana no tsy maintsy laza mpamena. Michelangelo sy mampionan-jazalala no mitatra anao ny andinin'izay. Efa betsaka amin'ireo fokotany eto Antananarivo renivohitra no nanomboka ny fizarana ilay fanampiana ho an'ireo marefo sy sahirana ara-pivelomana avy amin'ny fitondram-panjakana taoriana ny fakana ny lisitry ny tokantrano maromaro. Isana nanatanteraka izany ohatra androany ny teny amin'ny boriborintany fahatelo. Andro voalohany izy trany ireo mponina ny anjara fanampiany. Ho an'ny teny amin'ny fokotany andranomahery akorondrano izay nisantarana ny fizarana nisy ny olana tamin'ireo karine pokotany ohatra ny karine vavao tsy misy tomboka se pokotany. Ho an'ny tetỳ ivelany savorovoro tanteraka nisy raha toa ka nizotra mpilaminana kosa ny fizarana ny tao anatiny. Eo a dia misy olona efa nahazo tosika efa meno izay aloha azavaina dia mazeny te miverifiana asika izao. Zenareo zay tokony azo ka tsy mahazo a tsy maintsy mahazo nareo tsy mitondra karne taty mahatonga anay vore tsy mametsiny anareo kory zay na mametsiny olo-kafa fa misy fotoana misy n'olona tena tsy mahazo mihitsiny misy nefa n'olona teo a avy naka an'le ra esy tany alarobia a tonga teo ny patavary malahelo amin'izay zay satria ny anay a na tamin'ilay 150 tsy nahazo tamin'le fanampiana rehetra tsy mahazo mihitsiny mbola ho alaina dia atena zao tsy possible izany hoe fa mbola nahazo tena nisy tanay teo zao a
misy informatisé io raha vao hoe ao anatin'ny tosika famena izy a tsy possible mihitsy nahazo izy teo be da be nalefanainody fa izao ny andaminana anazy a vetivety ny andaminana anazy misy ny lista rehetrarehetra efa mandamina raha mise amangina lofa mandaminy zaho efa voaray daholo loha zay karne efa any ny karne sasany mbola tsy voaray a tokony hoe aterinareo le izy ao amin'ny fokontany nalaina ny karne zay tsy nahazo tikea nandritry ny maly izy efa nyzara dia tsy nahazo zay maraina tsy nahazo dia nakaty ndray hoe aty ony nalaina indray ny karne zao ny karne ataony maka ny karne aty amin'ny fokontany efa tsisy olona akory ato tena mijaly mihitsy ny zay tena mampalahelo tsy mbola nahazo zay hatramin'izao raha tsy zany na hanina raha tsy nohanina androany manontolo mbola hialy eto ndray elo rehefa nahazo an'le tike dia rehefa tonga atao zany zay a dia lazainy zareo fa hoe ahoany ty anaran'ity tsy mazava satria dadanay mihitsy efa anta dia za makiny anazy dia ny photocopie no netiko tany dia tsy nahazo zay tompoko nahazo vary androany hatramin'izay zay avao nahazo zay zany a atao anatin'le raha etsy tsy mbola nahazo zay vita fanadiadiana dia natao ny reklama mbola tsy nahazo ihany koa mbola tsy mivoaka ihany koa la anarana hoe anaty zay manao reklama rehetra efa misy afisy dia tonga indray koa ty vary ity dia mbola tsy nahazo ihany koa ankilany nanamafy nisy olombavim-bahoaka ny boriborytany fahatelo fa ny 30% any amin'n'ity fokontany ity dia efa nisitraka nitosika famenao avokoa ireo izay mbola tsy nahazo mihitsy no natao laharam-pamehana raha ny fanazavana dia nanaovana anazy any satria ny tenin'ny président hoe mahazo daholo ny rehetra dia mahazo daholo ny rehetra azavaiko kely misy nitosika famena dia misy ny sosialim-bahoaka donc tokony ahazo daholo zany hoe zay mahazo tosika famena tsy mahazo an'ny sosialim-bahoaka zay zany androany zany a navahana mihitsy ny hoe reo mahazo ny sosialim-bahoaka tokony tsy ahazo tsona dia ireo izay mbola tsy nisitraka mihitsiny a no lista nivoaka teto androany eo amin'ny 2000 eo a ny tafy tokony nisitraka an'izany nandeha ny zotra mpilaminana ny fizarana tany maraina hatramin'izao fa ny zany ireo a olona izay milaza fa tsy tafiditra atao anaty lista tsy nisitraka an'ilay izy noho nanao verification zay satria zay zany manana base de donnée informatique iverifiana anazy dia rehefa homen'ilay olona zany lay carnet a ka tapenay lay anarana dia hita hoe nisitraka n'la tosika famena izy ireo ny akabeazandreoindreo zany a efa nisitraka ny tosika famena daholo maro ireo fokontany no tsy mbola nahavita ny fizarana misy anefa ireo namarina ny fanisana ireo mponina fanontaniana maro no mipetraka manoloana izao dia ny hoe inona no antony tsy nametrahana izao fandaminana izao tany am-piandohana isy ihany koa ve ny fandraisana andraikitra manoloana ireo tompona andraikitra na pisy ireo tsy fanaran-dalàna teo aloha fanontaniana iandrasam-balina izany ankehitriny tsy mbola vita ihany koa ny fanisana ireo mponina eny amin'ny commune Anosizato secteur misy telo sisa no fiteniny solotenany governora sy ny ministra tompona andraikitra amin'izany isan'ny commune ahitana tondra-drano hatrana nefa ny eny Anosizato ka maro ireo mponina no tsy nahitana ny karne pokontany intsony isy ny fanamarinana ireo mponina ireo eny anivon'ny fokontany ao anatin'izao ady ara-pahasalamana izao fan'izy ireo misitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana isy ihany koa ny fanamboarana miandalana ny ataratasy fanamarina mponenana azy ireo andorantsika ity fanampanazavana ity ampiasa an'ilay atao hoe digitalisation amin'izay itsika atsoatsy izay no namerenana ny fanisam-bahoaka zany zay iarahana miaramiasa miaraka amin'ny ministera ny angovo dia eo koa zany a ny commune eo reo chef pokontany sy ny chef secteur ity asa ity zany a dia voalohany indrindra aloha natao anavaozana ny fanisam-bahoaka eto amin'ny commune Anosizato moa zany no resahana dia ny faharoa ahafahana mahita ireo olona tena sahirana sy marefo a izay afaka ny sitraka ny fanampiana avy any amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina
Omni Raja, Mkaska ni Famez, ni Office National pour l'Environnement, ni ONE, Tsimetsi, Sukasha ni Fanedin, Mkaska ni Famez, ni Tibropanza Kaneraiti, Janabara ni Ministri, ni Tutulian, ni Antoine, Hankoche de Nafind, Enemni Olepa, Ambadbe, ni Brau, ni ONE, Manjapian, ni Fafta, ni Brau, ni Antanarena, Jani Fanzavana, Achani, Natawizomba, Anwizan, ni Assassa, ni Ti, Brau, Panza Kana, Iti, Michelangelo, Zak, Taurina ni famaisa ni broni ONU na tannarena ni dimen beful zulela sa teo dena na mafa ni ministri ni tutulienan. Si ni fandusuna luvenzafi fa efa yo ampiandresana ni val ni fanadedin. Ewe am nireranza mangeke sa miafa misana ni elka bevaf. Si ni polispirenena ni ministeran keichini. Jani fantra de taratas panzakana maro no maikila ny afo tamin'ny famaizana. Efa mandeha dia mandeha tokoa ny fanadiadiana. Mino fa tena efa mandroso ilay izy satria naverina tamin'ny ONU zao ohatra ireo solosaina na ordinateur sy ilay serveur izay afitra tamin'ny alin'iny afo iny. Atreto moa izany mbola tsy nantsony zareo ao amin'ny brigade criminelle sy ny police judiciaire izay nanao izany fanadiadiana izany fa mino fa tsy ho ely izany satria matoa misy an'izay famerenana ny entan'izay dia efa mandroso sy vita ny ilanan'izany entan'izany nanaovana an'ilay fanamarinana sy ny fanadiadiana. Mamerina ihany koa fa ny ministeran'ny tontolo iainana dia manaja tanteraka ny rafitra amin'izany ara-panjakan'izany sy izay fanadiadiana izay dia miandry ny tenako izany ny antsa avy amin'ny brigade criminelle sy ny police judiciaire ahafantarantsika izay mety ho fandrosin'izany fanadiadiana izany na fahafantarantsika ny marina ihany koa tao anatin'ireny tranga ireny. Ankoatra izay, tsy maintsy hojerena ny fanarenana ny ONU ho ny ministra, izany hoe anjara andraikitry ny talen jeneraly vaovao izay sahana azy no mandrindra ny fanarenana satria tsy biraom-panjakana fotsiny ihany ity toerana ity fa vakoka ihany koa. Hojerena ihany koa ankilan'izay ny vahaolana azo raisina amin'ny lafiny maha-olana hitsinjovana ireo mpiasa. Hotohizana izany ny fijerena ny fanampiana ara-pitaovana ny ONU. Irariana ihany koa mba tsy ho ela loatra izany izao fijanonana eto izao fa mba anatina transition fotsiny ihany dia iny moa izany andraikitra miandry an'izay hotale jeneraly vaovao eo ny fijerenany fanarenana ny tranony ONU izay may io ary averiko hatrany hoe tsy tranony tontolo iainana fotsiny ihany izy io fa vakoka ao Antananarivo ary vakoka ao an'ny Madagasikara. Araka izany dia ao amin'ny birao fohiben'ny Olepa eny Ambatobe no nametrahana ny ONU taoriana ny fandaminana natao teo anivon'ny ministera ny ONU izay rantsa mangaika iray eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Izao no natao dia fiaramiasa ny ministera niaraka tamin'ireo mpiara-miombina antoka aminy toy ny GIZ. Fikambanana iraisam-pirenena iray ihany koa no nanolotra fanampitaovana ampiasaina eny anivon'ny toeram-pitsaboana amin'ny COVID-19 androany. Fitaovana mitentina iray alina dolara izy io ny hôpitaly Asiera ary ny teny Befelatana sy ny hôpitaly Manarapenitra Antomasina no isitraka izany. Ny fitaovana fiarovan-tena toy ny surblouse, ny masque sy ny gants no maro anisa amin'izany. Misy ihany koa ny fitaovana hafa toy ny oximètre anampiana ireo marary anatin'ny fahasarotana. Natolotra teny amin'ny Asiera androany moa ireo fitaovana ireo. Andehanantsika ity fanampanazavana ity. Izahay moa izany dia miara-mombina antoka hatrany amin'ny fanjakana sy ny ministera ny fahasalamana indrindraindrindra ao anatin'izao vona izay midona eto Madagasikara izao. Misy isan-karazany eo, misy ny blouse, surblouse, fiarovana, eo ihany koa ilay fampiasana termomètre frontal dia oximètre. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia nahitana tranga vaovao COVID-19 miisa 500 indray ny tao Frantsa tao anatin'ny 24 ora. Manoloana izao tranga izao dia nitombo 9 indray izany ireo firenena tafiditra ao anatin'ny lisitra mena ao Frantsa. Ny olona rehetra izay avy amin'ireo firenena ireo dia tokony hanatanteraka ny fitiliana avokoa. Hafanana enina ambin'ny folo ireo firenena vaovao izay hanandraisan'ny frantsay fepetra ao anatin'ny fisokafany lanitra izy ireo. Ireto avy izany: Maldives, Colombie, Monténégro, Bolivie, Kosovo, République Dominicaine, Argentine, Costa Rica, Chili, Guinée équatoriale,
Kirghizistan, Bosnie-Herzégovine, Moldavie, Palestine, Arménie, ary Mexique. Ireo rehetra tonga avy any amin'ireo tany ireo izany na dia teratany frantsaiza dia tsy maintsy mandrateraka fitiliana PCR avokoa manomboka ny 7 aogositra izao. Fitiliana izay atao mialohana mandritra ny fahatongavana ao Frantsa. Izany tarimarika any Frantsa kosa dia 500,000 no hita tao anatin'ny 24 ora. Isa izay efa niaina tsikelikely izany tatitra. Tao anatin'ny herinandro izao. Tao anatin'ny fitiliana miisa enetsy, miisa 13,500 iray ala ireo vao marina fa mitondra ny tsimika aretina. Misy ny ezaka manokana ataon'ny governemanta frantsay mandritra izao fialan-tsasatra izao mba tsy hipahitany vanaretina be loatra. Raha tambatra kosa ny tarimarika hatramin'izay dia miisa 3 alina mahery no namony entany Frantsa no ity COVID-19 ity. Connaissent une baisse de 3,6%. Les nouvelles règles de l'assurance chômage seront annoncées. Iny vavao avy nivelany ny ankio no namarina ny fampalambavao tsika mizao alaizao. Mankasitraka fenanao ny alkaminay hatramin'ny farany tenako dia manome fotoananao ho amin'ny amanaraka indray. Velomatoroko. Perceuse, scie électrique, meuleuse et plus encore. Respectons les normes de sécurité. Batimax vous a présenté ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. ABC News, nous n'arrivons au tour ni à la catamine. Croix-Rouge Malagasy. Bye, Béoutke. ABC News, nous n'arrivons au tour ni à la catamine. Kubain. Arouvoum Tenano, Arouv Kouniaf. Uprime. Université privée de Madagascar. Étudiez à votre rythme, quand vous voulez et où que vous soyez.